Fiofanana avolenta manao charcuterie sy crèmerie amin'ny fomba tsotra sy aingana ary hay ao anatiny iray andro monja no atolotry ny Hery Rajason mpampiofana matianina amin'ny sabotsy 17 ny volana novambra izao etsy amin'ny Falda Antanimena manomboka amin'ny 7 maraina izany. Noho ny fangatahany be sy ny maro izay tsy afaka nanatrika ny fampiofanana manao charcuterie sy crèmerie tamin'ny andiany teo aloha dia amin'ny sabotsy izao no tanterahana etsy amin'ny Falda Antanimena ity hetsika ity izay iarahana amin'ny Hery Rajason izay mpampiofana efa matianina eo amin'ny sehatry ny fanodinana hena sy ronono ho lasa sakafo. Amin'ny asabotsy 3 ny volana novambra 2022 dia isy ny fampianarana fampanofanana manao crèmerie, yaourt, beurre, fromage, crème fraîche, glace, esquimau sy ny sisa ary na manao charcuterie mianatra momba ny mortadelle, terrine, galantine dia misy ny manao saucisson ao amin'ny Falda Antanimena anaovana anazy ary tsaroa fa tsy miantoka ninina ianao fa zay daholo miantoka ny ingrédients rehetrarehetra apetsaka tsara fa sady manao théorie ianao no manao pratique ary manao mahazo support de cours zany hoe intelo miditra ao aminao zany ilay fampianarana dia tongava ianao tongava fa ahazo fahafampo ianao ahazo ahay andray tsara rehefa mahay mandray tsara ny lesona dia ahazo lesona tsara ianao ary marihana fa fampiarana hitanao mihitsy ny fampiarana an'izy eo amin'ny pratika dia tongava ary amin'ny 30 amin'ny 3 ny volana novambra 2022 ao amin'ny Falda Antanimena marihana aloha fa ray andro ihany dia vita ray andro ihany ny fampianarana an'io ary tsy tokony isalasala io fa efa be lehibe ny olona nandalo tamin'io ary nahay daholy ka dia matoky ianao fa ho avy ianao anatrika ny fampiofanana amin'ny Falda Antanimena amin'ny 3 ny volana novambra 2022 manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 4 ora eo. Araka ny nambaran'ity tompony andraikitra ity dia ao anatin'io andro iray io monja dia mahay ny mpianatra satria dia efa manana ireo fomba manokana entina hampitana ny fahalalana ho an'ireo mpianatra ny mpampiofana.